Valonjato ariary ny sarandalana mifandraika amin'ny zava-misy iainana ireo mpisehatra amin'ny fitateram-bahoaka ankehitriny raha ny fanazavana hita eo anivon'ny FMA izay vondrona kooperativa misy 20 eto an-drenivohitra. Raha ny zava-misy, roa taona taorian'ny fiakaran'ny vidin-tsolika niakatra avy roa eny amin'izao fotoana ny vidin'ireo kojakoja amin'ny fiara manampitrotraka izany ny fiakaran'ny fitsarana fiara vao sy ela akory. Eto amintsika anie ka mbola mpitatitra indray ary nasaina matompatanty misy ataony izay zavatra tena ataoko hoe amin'ny servisy piblika anazy a izany angamba ny tokony zavatra tokony jerevana ataoko hoe amin'ny ampahankely a raha ohatra ka eo amin'ny ataontsika hoe 580,000 ariary eo angamba ny patantinay isataona eo eo manodidididina zay iny miankina amin'ny plasin'la tômôbila dia tena zareo any ivelany dia misy hoe tsy mandoa patanty tsy mandoa be dia be zany ny zavatra tokony azo hoe fampijariana sy fampitsonjovana amin'io zavatra io e fa za ny tiana lazaina ho anatin'ilay izy dia matoa izahay a tamin'izany andro zany ataoko hoe tamin'ny heritaona angamba zany matoa izahay nitenenainy hoe 800,000 ariary ny sazan'io zavatra misy eto io dia misy antony zay kanjo moa zay tsy misy miena hoe zay nefa n'izay zavatra tenenina 800 zay tsy hoe manamaivana an'la 800 akory ny tena mety mafy be zany hoan'ny vahoaka malatrasy mitady an'izany kanefa ny na izany zany samy tokony hifampijery a hifampitsinjo a ao anatin'la izy ary zany natonga anay nefa teny tamina ministera na tany amin'ny filoham-pirenena tamin'izany hoe 800 angamba ny sazan'io zava-misy eto tsy mbola azo lazaina hoe misy tombony be ho anay izany tsy afaka mamaly mifenitra 100,000 amin'ny asa fitaterana araka izany izy ireo noho ny vola mivoaka betsaka noho ny vola meditra miaina amin'ny zavatra kitoto noho ny famerana ny sarandalana izay natao amin'ny fitondram-panjakana ireo mpitatitra tsisy zavatra io le lazaiko hoe lasa tsy manaraka normal ntsony a le mpitatitra amin'ny zavatra misy ary le izy ataoko hoe risika be na ho anay na ho an'ny mpandeha satria zay tsy mampiasa piesy tsara ntsony raha tenenina aminao zao raha tenenina tsotra raha taloha zay a raha manao vidanza entrete ampérodika zany ny filazan'izay ohatrany hoe manao vidansa manolo menaka manolo filtre gasoal manolo plakety manolo pneu de tena tsy tenenina marina fa tena lasa ataonay ohatrany hoe roa volana zany zay vao ataonay le izy noho ninona raha vao ataonay ray volana io de maty antoko izay aleo tonga de tsorona amin'ny marina maty antoko zay raha vray volana ohatrany hoe raha tenenina fotsiny nareo fantatray nefa manivana ny tômôbila ray fantatray a fa tsy manara-dalàna ny fitaterana atao aminay tsy atao aminay rery moa fa misehatra ny taxi be mihitsy noho ninona ny antony vonoany la vola miditra amin'la mpitatitra lasa manivana izy lasa tsy rehefa tonga ny arivariva ny dimy a de lasa modry zareo fa tsy mitondra an'la olona mandeha tsoa noho ninona ny anto maro ireo zavatra azo hifampirarahana amin'n'ireo mpitatitra sy ny fitondram-panjakana saingy tsy mbola nisy ny ainy ohiatrany ny fanazavana raha ny teo anivon'ny FMA manokany tsy mbola nisy ny fivoriana hahafahana manapaka ny fiakaran'ny saran-dalana izy ireo izay manamafa 800,000 ariary ny saran-dalana mifanaraka amin'ny olan'ireo mpitatitra.